Atolotry ny Radio Fahazavana ho anao izao ny tantara mitondra ny lohateny hoe. La cloche double! Nosoratan'i Toky na Rangotra Mainty. Reto avy ny nanome aina ny tantara, Sitraka Rakotoson, Toky, Meva, Ritsoka Balsam ary Drietry Razakarivelo. Niaraka tamin'i Mirantsoa Sombiniaiko, Lova Los, Rondro ary Niantso. Nandre feo. Toky Rakotoarisoa. Nandrindra ny lafiny ara-teknika. Maherijaona Rabariniaina. Mpiandraikitra. Zo Nantenaina. Mpanatontosa. Meva. Mandrosoa ary dia mahazo toerana nareo mirahavavy. Eny tompoko. Fa misy inona président a? Zao a! Nilatsaka ny didy avy any ambony fa mitsahatra kely amin'ny asako aho aloha. An! Dia voaroaka ve zany ramose? Oay! Dada manko e! Sa voasazy ve? Tsy azoko mihitsy. Ka nisy nitory tany amin'ny fitsarana anie aho e! Dia ahoana? Zao a! Nanao propagandy alohan'ny fotoana hono. Sady nividy ny safidim-bahoaka ka nanao an'ireny tolotolotra maromaro ireny. Ka tsy efa fanao hatramin'izay ve izany Prezida a! Iza moa no tsy mahafantatra fa ianao ange no mamim-bahoaka eto an-tanàna e! Izay mihitsy aloha e! Dia ahoana izany ny momba anay ry Dada? Ty vavan-dry koa e! Maninona ka? I Neny indray izao no manome ny karaman-dry manomboka izao, mangina eo. Ka izy aza efa lasa any Fianarantsoa hono ko. Milamina aloha nareo roa fa tsy misy iresahana mihitsy e! Ny olana ity efa mivosa, nareo koa mbola mibahan-dalana ihany. Le madama kely io ihany? Fa ahoana Président? Ie. Dia ahoana tokoa moa izany ny momba anay? Miasa nareo ka. Ieny tompoko. Mandray karama foana ny dikan'izany. Fa izaho miato kely mandra-pivalin'ny fiarovan-tenako. Izao mantsy, hampiakatra ny raharahako, tsy hipetrapetra-potsiny. Dia ahoana izany? Inona izany izao no atao? Ny vahoaka ity tsy maintsy henoina. Ny lehibe tokony ho hajaina. Latsaka antenatenany toy ny kaka aty e! Tandrimo fa ny vahoaka no masi-mandidy Président a! Ny feom-bahoaka feo an'Andriamanitra. Tena marina mihitsy aloha izany e! Tsy aleo ary ve za aloha no mitantana vonjimaika ny tanàna e! Mba tetezamita fotsiny aloha za sa ahoana? Raha ny mahazatra aloha dia tsy maintsy misy olona voatendry hisolo ahy eto. Dia io olona io indray no manomana ny fifidianana manaraka. Izany no voalazan'ny lalàna. Aza hitako ry dada ka olona masiaka be ny hisolo anao eto. Hono hoa? Ahoana Ragasy? Efa milamina ve ny taratasiko Raprezy a? Efa tombotra mantsy ny diako ange e! Ianao anie Ragasy no tsy hitahita e! Ny dossier-nao efa ela no vita. Izany ve? Soa aloha fa mbola tafiditra tsara tao amin'ny fotoana tsy nampiantona ahy e! Fa hono hoa Ragasy, hanao inona any an-dafy ianao ity? Izany hoe Misy formation zay an atao atsy Afrika. Hay. Hum, formation efa nosoniavin'ny fanjakana tamin'ny herintaona ilay izy dia izao vao raikitra raprezy a. Sambatra izany ianao ragasy ko. Sambatra ahoana rangahy ty? Ka ho any an-dafy e! Hay ve! Zao a, misy namana zay any mampirisika ahy Andeha hono, fa izaho nisalasala. Izany ve? Eny ho'a. Naman'iza Raprezy? Eh, sao dia mba fantapantatro? Aa, tena tsy fantatrao ka. Izany ve? Ka ny azy anie fizahantany no tena karakaraina e. Ah. Manam-bola hoentina amin'izany ve aho Radezy? Tsy ny tranoko no hatsaraiko. Izao hoa, ny fanjakana miantoka ahy. Raha izaho indray aloha dia ilay fiarako no soloiko vaovao amin'izay e! Humm. Ahoana moa izany ianao no manatitra ahy rehefa tonga ny fotoana sa tsy mbola ao tsara ve ilay vam-nao? Raikitra izany e! Za rahateo ity efa tsy miasa intsony ko! Angaha tsy miasa intsony moa? Dia tsy mba misy pot à dieu kely ve alohan'ny hisarahana ra gasy? Aiaiaiaiaiai! Le mamory vahoaka hisakafo zao efa manahirana ko! Aiza tsika ny hahita totozy raha Dezy e! Ohatray! Fety no atao ka totozy ahoana? Sa atao laoka? Ka totozy ange ny atao jono alohan'ny hihinanan'ny olona e! Mba raharaha koa zany ragasy ko! Eh zany ka nga tsy tsaroanareo ny raharaha Ambohimalaza? Ary mbola hihinan-tsy fihinana mihitsy tsika malagasy reto ato ho ato a! Ahoana? Nahoana raha mba ampianao kely hangorona an'ireto entana ireto e? Entana inona raha Dezy a? Ka tsy maintsy ho entana mody daholo ny fananako sao ho dongin'ny sasany ato ko. Za angaha tsisy fitohizan'ny asam-panjakana no ho taomina ahoana ny entana? Aa! Rehefa tsy tompon-trano intsony aho dia miara-miala amiko ny entako ka. Ny seza, latabatra, Ny rideau sy ny sy ny sisa rehetra e! Ohatran'ny marina ihany izany an! Ka tsy atomboka izao ny fandravana dia ny eto aloha. Sa iza no hanampy anao sa hanaraman'iza indray? Tsy aleo ve tsika samy tsika ihany no manao an'ity? Mety mihitsy izany Ragasy e! Dia ny atsy amin'ny biraoko aloha no hanombohantsika azy. Sady haka an'ilay dossier anao koa isika e! Hatray! Sao dia hadino tokoa iny? Tsy hadinoko e! Eh eh, izany eo ihany fa Raharaha koa ty nahazo anareo ko. Tena loza ragasy a! Soa fa mbola tsy vita ny arrosage. Ny tena efa mba nisonanina tamin'ny seza ery. Eh, ndao aloha e! Andao, andao ary e! Ohatray! Andraso aloha ragasy a! Inona indray e? Misy miantso ako. Eh, raiso ny telefaonina. Allo! Allo! Eny tompoko. Iza indrindra ity? Ah, efa voaraiko ka. Eny e! Eny tompoko. Dia iza izany no par interim azafady? Ka ny fampandrosoana ny vahoaka anie maika dia maika e! Izany ve? Eny ary e! Voaray sefo, voaray. Zay ny anao ragasy. Inona? Tsy lasa indray ianao e! Tsy lasa ahoana? Aza manao kivazivazy ratsy Radezy a! Ka tsy mahazo manao sonia taratasy intsony anie hono aho e! Zay no didy midina. Hay, iza no niteny an'izany? Ny tribonaly administratif no niantso ahy teo. Tch! Tsy hifandevo maty tsika Radezy a! Zaza tezitra toy izany e! Aa! Tsy manaiky an'izany aho. Be izay vola laniko taminao izay a! Tch! Ka tsy sitrapoko anie izao ragasy e! Mena ambanin'ny mena ny tena. Tsy raikitra. Ianao ve no nanao ny politika tany dia za avy no tsy handeha? Inona ary ity zavatra ataonao ity? Tsy maintsy misy misolo ahy eto e! Iza? Minoa ahy ianao ragasy fa ho avy tsy ho ela izany. Ah, tsy te hahalala an'izany aho raha Dezy a! Ny dossier-ko ihany no ilaiko. Zay aloha fa lasa. Ohatra e! Dia ahoana ny entana e? Hibata ahoana ny entanao e? Dia izay no anton-dianay ry Ingahy Radezy a! Eny tompoko. Iraka ihany ny anay a! Hanatanteraka ny didy. Ka dia miato aloha izany ianao. Izany ve? Ie. Fa izao aloha, iza moa no tena anaranao raha tsy mahadiso? Désiré Raoul tompoko. Sao dia mba ity fanapahan-kevitra ity no tokony ato tompoko? Tsy azo lavina ity a! Didim-pitsarana ity. Ka ny vahoaka anie efa miandrandra fampandrosoana e! Maika daholo izao ny asa rehetra. Izay sy ny vahoaka mantsy no mifanao velirano. Ny lalana ratsy, ny jiro tapatapaka, ny rano mavomavo. Ny tsy fandriampahalemana ity manginy fotsiny. Oh ramose a! Vadintany moa izany ianao sa huissier? Vadintany aho ka. Izany zavatra tanisaiko izany an, mila vitaina avokoa. Efa tsy vitan'ny mpitondra teo aloha mantsy. Ka tsy mpanankamarano any amin'izany aho e. Afaka manao recours ianao raha tsy faly. Izany ve? Hum, afaka mampiakatra amin'ny sehatra ambonimbony ihany koa e. Tena tsy hipetra-potsiny mihitsy aho ka. Izay fa angata-dalana aloha e. Eny ary Andriamatoa Vadintany a. Veloma ianao ary e. Izay fa mahita ny rariny e. Ndao ary e. Toa mangingina be ki izany a! Sady salan'ny tsy misy olona mihitsy androany izany. Fa ahoana? Vao henon'ny olona hoe tsy eto intsony dadanay dia tezitra ny vahoaka. Hatramin'ny fandoavan-ketra ary anie ry Toto ka zara raha misy e! Zany ve akia na ny karamanareo aza ho voaloa? Asa re! Dia inona izany no ataoko anao ry Toto? Prezida ihany ny ilaiko ka! Tsy misy azon-dry atao amiko. Mandehana aloha jereo any amin'ny biraony any sao dia mba efa vita ny taratasiko e! Haingana ndry fa maika aho! Ndraso kely eo vetivety ary aho aloha e! Nankaiza daholo ny olona ry Toto a? Eh eh, efa nivadika biby e! Oadray! Nivadika biby ahoana? Nivoaka teo Ragasy dadatoa ndry, asa izay nahatezitra azy fa nidominy ny entan'ny olona amidy. Taiza izany ry Toto? Dia nanao ahoana? Hum! Mba tsy niharan'ny fitsaram-bahoaka tany aza aho. Niparitaka eraky ny arabe ny voatabian-dRasoa e! Vazavaza izao! Nivoara menatra amin'ny tavan-dRasoa hoa ka ndry ve ahoana e? Izaho koa tena henjana koa izany. Izany moa nahoana? Hum! Dia hono hoa ry Toto a! Hum! Dia nanolo zavatr'olona izany dadatoa Ragasy? Tsy nanolo ka! Tonga dia novidiany dia nentiny nody any ny voatabia eran'ny sobika. Loza koa izany! Atao inona ny voatabia iray sobika? Asa retsy! Fa hono aho retsy a! Ahoana ry Toto a? Miasa angaha ndry androany? Humm, tara be koa nareo izany ka! Libre anie izao ny voay e! Fa ahoana? Samy manao izay tiany izao, tsy misy lehibe eto an-tanàna a! Volam-bahoaka anie akia no andoavana ny karamanareo e! Humm, tsy misy azo atao e! Nasaiko nojeren'i Sisa ao birao-ndry Tezeo anie ny taratasiko izao e! Asa na vita na tsia. Humm, aza manantena an'izany. Alao arahako ny ahy iny ka! Za mbola maika. Ahoana ny anao izay Radada? Ah, saika mba hitady an'i Ingahy Radeza azafady, sa tsy ao izy? Izany hoe andohetra izany ianao? Za mantsy izao ny ato dia za dia efa mahavita an'izany. Eh, avy any ambanivohitra ka. Kay ve e! Ie. Hum, ka ampetrapetraha ary aloha e! Dia ento ny teninao. Inona izany no tediavanao an'i Monsieur Radetsy? Ie, zotra aloha na napetraka e! Aa, ka zao e! Iray fiaviana izahay. Mpiray tanàna any ambanivohitra raha ny marina. Hay! Tonga tany aminay izy tamin'ny roa volana lasa angamba izay. Nisy zavatra nifanarahanay dia. Nasainy niakatra dia zao. Soa ihany aloha fa mora hita le trano e! Humm! Iza moa izany ianao raha tsy mahadiso? Betsaka mantsy ny misandoka amin'izao fotoana izao ka tsy fantatra intsony izay tena marina. Ah! Rabe aloha no anarako e! Mpitsabo ara-pomban-drazana no asako. Hay! Tena mbola manan-kasina io any aminay a! Ka hono hoa zany ry radadabe a! Ahoana ry ikalakely ity a! Hainao zany ny mampidina ny zavatra mihantona? Zavatra mihantona ahoana? Mihantona toy ny lakolosy ve? Ohatra hoe mampistable ny seza mihevitrevitra e! Tsy izany mantsy fa ratsy toerana ny sezako e! Ratsy toerana? Azoazoko eritreretina ihany ny tianao holazaina. Fa inon'ny président Ratezy moa izany ianao ramatoa kely? Zanany sa mpiasa ato? Humm. Tsy zanany aho fa reniny ka. Oadray! Ty vava anao! Renin'i Ratezy ve ianao? Fa mihodina mankaiza re zany tany zany e! Humm, tsy azonao mihitsy koa ny tiako lazaina ka. Tsy renin'i Radezy aho fa renin'ny zanany. Ah, vadiny zany ianao? Shh! Vadin'iza rangaha ty a? Ka tsy azoko ry Volasoa a! Tena tsy azoko mihitsy. Tsy any a! Fa misintona lakolosy ve ny fiheveran-dry anah e? Lakolosy aza izao efa commande dia vitako. Veloma ary e! Zay. Zay, veloma. Ah. Dia tapaka ilay teo ry Dada Rabe fa zao ah! Zao aho te hanjaka tokana ato ka tsy misy mpanelingelina e! Azonao ve ny tiako ambara? Hay! Hay ny tena tianao zany de tsisy hanelingelina mihitsy eo amin'ny fiainanao ah! Efa hita masina izany fa Misy sarany aloha a! Inona no tediavinao e? Haiko daholo izay olana retraretra, vitako ny mamaha olana hahahaha! Tsy mahalala an'i Dada Rabe angaha? Ka, ka, ahoana re izany e? Izao ary e! Lazao e! Hitanao, misy ramatoa izay ato aminay an! Ramatoa? Hum, dia lasa izy izao dia tsy tiako hiverina intsony. Dia ahoana? Vitanao ve izany? Ah, tianao tsy hiverina aty intsony ve izany le ramatoa? Ie ndry a! Ô ry Volasoa a! Volasoa a! Oay, ahoana Totoa a! Andeha aloha retsy fa ohatry ny ela be izy izany a! Ilazao Président fa mbola hiverina a! Oadray! Mandra-peona ary e! Ô ry Totoa a! Ahoana? Mba feperana kely ilay resaka any atsina any a! Fa misintona lakolosy ve ny fiheveran-dry anah e? Lakolosy aza izao efa commande dia vitako. Veloma ary e! Zay. Zay, veloma. Ah. Dia tapaka ilay teo ry Dada Rabe fa zao ah. Zao aho te hanjaka tokana ato ka tsy misy mpanelingelina e. Azonao ve ny tiako ambara? Hay! Hay ny tena tianao zany de tsisy hanelingelina mihitsy eo amin'ny fiainanao ah! Efa hita masina izany fa misy sarany aloha ah! De eto ve no atao sa aiza? Ndraso ary aloha jereko raha efa lasa daholo ilay mpanelingelina teo e! Tsy misy olona intsony ato ry Dada Rabe a! Dia hono hoa? Inona avy izany ny zavatra ilaina? Zao ary ny zavatra ilaina a! Andraso aloha haka taratasy vetivety. Hay! Zay, vonona aho. Zao, raiso tsara ary. Labozia a! Lambahoany menamena miampy tantely sy toaka iray tavoahangy. Voasoratra ve? Humm, voasoratra ka. Misy an'ireo ve? Misy ka. Fa tsy maintsy mivoaka kely aloha izany mividy an'ilay toaka an. Andraso aloha asehoko anao izay efa vonona ato e! Aiza? Ato. Ssss, tranona deba koa nge ity e! Misy izay ilaina rehetra. Ireo daholo ary ilay zavatra ilaina re Radadarabe a! Na ny toaka aza ato efa misy. Hay kosa ko! Tranona deba tokoa izany a! Miomàna ary fa hiresaka masina isika, tsy misy miteny mihitsy eo a! Ry ray aman-dreny be efa nialoha lalana, avy any atsimo, avy any avaratra, avy any andrefana, avy any atsinanana. Miantra anareo ity mpanompo mahafatrapo ahahaha aiza e! Miantso anareo aho, midina eto, midina eto! Mivoha nareo ny varavara, mandroso ry masina, masina otsy, masina otsy, masina. Aa aoka aloha Dada Rabe a! Ajanony aloha. Fa ahoana? Misy mandondona izany. Aoka aloha jereko, vetivety fotsiny an. Tena loza! Andao re hisitrika atsy an'efitra atsy. Aa! Efa akaiky ho tonga anie ny masina e! Aa hoa, asaivo miandry kely aloha fa misy manelingelina tsika. Ndao, aty miafina! Efa akaiky ho tonga hoa ny masina! Fa nankaiza daholo ny olona e? Mpiasa be dia be ireny ve dia nankaiza daholo? Za ilay mahavoa ny gasy. Rehefa tsy eo ny saka dia mandihy ny totozy. Aiza moa no hisy fampandrosoana ho vanona? Ny toe-tsaina mihitsy no tokony hovana e! Fa nisy inona ary teto? An'iza koa ity lamba ity? Efa misy manary lamba koa izany ka! Fa inona daholo izao e? Ny sasany mihantona. Ny sasany manary lamba, ny sasany lasa kely. Aa! Tena tsy azoko ka! Ee, ndeha hanasa tomobile aho aloha ka! Sao dia mandeha tampoka eo Raprezy, hay moa tsy Raprezy fa Rabainina. Aa! Izaho koa ity toa lalina, tsy Ra, tsy Rabainina kay moa fa i Radezy. Ho entiko atao chiffon aloha izany ity ka. Aa mandrosoa madama a! Mandroso nareo e! Dia arahabaina tonga soa. Fa nankaiza daholo ny mpiasa no toa mangina be ato? Mbola ora fiasana mantsy izao. Za koa aza mba gaga madamako. Za rery ihany anie izao no eto e! Hatramin'ny gardien aza tsy hita niakatra intsony. Fa misy inona e? Nankaiza Radezy? Ka izy anie nahanton'ny fanjakana madama e! Nahantona ahoana? Ka tsy mahazo miasa hono raha tsy mivoaka ny didy vaovao e! Didy vaovao ahoana e? Dia mba hifankatiavanareo ve? Ee, tena tsy haiko ny manazava azy madama a! Aleo seza no hitantara ny zava-misy aminao. Za anie zao efa miverina ry boay kely e! Tsy handeha intsony aho. Handamina ny zavatra rehetra aho zao. Nankaiza zany Radesy fa sady tsy any an-trano no tsy aty am-piasana? Ee! Latsaka antenatenany izy zao e! Za aza eto dinganiny fotsiny. Camion be iny izao no naka azy teto dia izay no hitako farany. Hum. Ah, aleo aloha aho andeha hidina any ambany hanao goûter e. Eny ary e, za koa hiandriandry ao ivelany ao madama a. Andao hiaraka amiko e, misy vola anie aty amiko e. Hay, ndao ary e. Ataovy haingana Radada fa sao dia tratra eto indray tsika. Toa efa manomboka mivezivezy anie izany olona izany e! Sady nisy naka ange ilay lamba e! Lamba hoe? Aleo omeko anao ny fanafody dia eo ianao ihany no manao azy eo e! Mikorontana be koa ny any ny aty Antananarivo aty ko! Ianao ihany no miresaka mivantana masina a! Eny re a! Mety amiko tsara izany. Ah, zao ary. Ampiretina ny labozia rehefa manomboka ho maizina ny andro. Tandremo ah! Tena tandremo! Tsy azo apetraka amin'ny zavatra miohaka ah! Arehatra ny jiro dia ahodikodiny eo aminy ity zavatra ity. Zavatra hay kely io fa Ny fonony fotsiny no mampibotsina azy toy io e! Rehefa hitanao fa tsara hodina dia akipy ny maso! Mifantoka tsara fa ho hitanao eo masina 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 masina! Ka za aza zany no mikipiko, ahoana moa zany? Rehefa tsapanao fa misy manozongozona ny tenanao dia mihiratra amin'izay, mpandriny tsara ny lehilahy fa ho hitanao eo izy, angataho amin'izay Zay rehetra ilainao fa ho azonao. Tandremo sao matahotra ahahaha. Ka hono hoa raha Dadarabe a! Ahoana izay ry Volasoa? Maninona moa raha andramako eto imasonao eto mihitsy aloha ilay izy fa sao dia tsy haiko izany ka! Ao ary e! Azonao antoka fa tsy misy olona mivezivezy intsony a! Humm azoko antoka ka! Ah, ampiretina ry loza ny labozia a! Dia ahodikodiny eto ity zavatra ity, efa mikipy ianao a! Dia mibanjina tsara. Ao fa fa izay mihitsy aza izao ny ataoko izao. Ah, izay fotsiny no ataonao, tandremo fa tsy mahazo mihinana biby maloto koa a! Hay izaho koa e! Fady amintsika ireny, biby maloto, tongolo gasy. Retraretra io, fady masina, fady hoa! Sakafo efa mangotraka tsara zany no haniko. Ie. Dia le efa voasasa tsara koa? Ie, fa tsy mihinana kisoa fotsiny tsika dia tongolo gasy. Hum. Zay fa tonga ingahy Radeza. Milamina zany ny ahy an. Matoky anao aho an. Matokisa masina e! Oadray! Tena tonga hiala le rangahy iny ka! Hehehe! Mba tsy very fotoana fotsiny sata tiako no. Dada Rabe marina? Ah, salama Ratezy a! Arahabaina tongasoa! Dia inona ny voan-dalana nentinao? Miarahaba anareo aloha e! Miarahaba ingahy Andriana! Hitako ihany ny misy anao ko! Salama tsara ka! Dia nijerijery ny vola soa teto fotsiny ve ny vahiny e? Inona no azo aroso ao? Zao hoa! Mandehana ividiano ody am-bavafohy izy. Lalan-davitra ange no nalehany teo e! Ty! Ity ny vola. Tacos na donaty ireny mantsy no mora entina. Dia iza no mety ry Président? Le donaty ve? Donaty ireny entina e. Dia raha tsy mahita ataovy mofo gasy dia ampiana kafe ihany koa. Eny ary e, vetivety an! Zao ry Dadarabe a! Ahoana izay Ingandrina ô? Tsy mety amintsika ny miresaka eto. Be olona mivezivezy mantsy. Andao isika hidina any amin'ny cafetaria any ambany. Any mantsy mangingina sy milamina tsara. Soa ary fa mbola tsy eto an-toerana i Ranivoko. Ah, ka za anie tsy haharitra ela e! Ilaozan'ny taxi-brousse aty aho ko! Ah, haka an'ilay nifanarahantsika fotsiny dia handeha. Ka ny zavatra nataontsika ary ity mbola tsy misy mangirana ko. Ny vola lany. Za ty voaroaka amin'ny asa. Sao dia mba tsy mandaitra akory ary le izy ka. Le vato nomenao ahy io. Nolazainao mantsy fa vato fanorenana. Nefa toa faharavana azy ity no mitranga. Sao dia mba tsy hainao ary ny nampiasa azy e? Tena haiko tsara mihitsy ka! Azontsika ovaina zavatra hafa anie raha ilaina izany e! Aa! Leo an'ity fampanantenana lava ity ary Dadarabe a! Koa izay atomboka tsy misy farany ko! Ah, ka zao? Eny Dadarabe. Tena misy olona manoda fady ato aminareo raha izany. Dia izany tokoa ve? Tena marina izany. Ireo mpitondra ambony ireo aza anie ka mahatoky avokoa e. Milamina tsara ry zareo. Zao ary e. Ahoana izay? Omeko ny volanao aho dia samy afaka tsika. Mitsirika kely any aminao ihany aho rehefa hanohy e! Ka zay e! Omeo ahy fotsiny ny volako fa milamina foana ianao! Reto e! Reto ny tamin'le efa vita rehetra a! Aa! Azafady retsy fa tena elaela kely ah! Lahatra be koa tao! Ndreto ary le sakafo maivana e! Président ô! Ahoana izay Volasoa? Miandry anao ao amin'ny birao za a! Mba handeha hanao vacances kely aho mantsy ato ho ato. Eny ary e! Vetivety ihany aho ka. Aa! Misaotra anao ry Nganrina a! Aleo aloha fa handeha kely aho fa mila mody amin'izay aho sao dia sao ko. Sao tsy hahatratra fiara eo? Taxi brousse makany tanàna mahalana tsy dia misy aty ko. Ie dia efa hitan'ny masoko mihitsy izany Dadarabe a! Dia veloma ary e! Dia izao hoa! Ahoana? Aleo hifarana mihitsy ity fiarahantsika ity ka! Izay vita aza izao nanenenako. Ka ianao ihany io e! Asakasakao! Zay e! Ie! Zay izany e! Manahoana ianao Ranivo? Hay ve ianao ato Radezy a! Manahoana ianao? Tsia, arahabaina tongasoa. Misaotra e! Inona no vaovao izany e? Toa hoe nahato hono ianao? Miato kely vetivety fotsiny ka. Ohatray. Ary hono hoa Ranivo? Izy ity vahiny miaraka aminao? Bonjour. Oadray! Ianao ve io? Aa! Tsy handeha ka! Handeha ho aiza? Euh, misy resaka ho any andafy izay mantsy Ranivo e! Andafy aiza? Ka nisy FB dia sy télé mihitsy anie izany e! Télé inona? Ny zanatsika aza ireto tsy re maty tsy re velona ko haninona any andafy moa? Fa zanatsika iza izany? Izy roavavy e! I Vola sy i Mena. 42 kilao a, 37 izy tamin'izay. Fa angaha ny lanjaina hono e? Koa andeha roplanina ve Ranivo tsy ho lanjaina? Le tao anaty valizy e! Valizy inona? Tsy handeha mademoiselle a! Ranivo ary ity efa niverina ko! Oh Ranivo a! Hum. Tsy aleo ve ny tokantranontsika no karakarainao tsara e? Zao aloha e! Ty mademoiselle ty an, mpitory fivavahana. Missionnaire izy an, fa tsy zany miseho télé zany. Zany ve? Sao tsy mifankafantatra mantsy nareo ka hifandiso eo ny resaka. Secte moa zany? Aa, tsy miaraka amin'izany aho ka. Mpianatra ho mpitandrina izy io ka. Dia mianatra sy miza-draharaha aloha izy alohan'ny hivoahany. Tena efa ela be mihitsy anie izany no nifandiso ny resaka e! Soa ihany ianao tompoko fa tsy nanaiky ny handehanako. Sa hanaraka anao aho izany ko? Ndao e! Radezy a! Ny sitrapon'Andriamanitra no mila arahana fa tsy manaraka an'izay an'olona. Ny olombelona fitaovana fotsiny ihany. Zany ve Ranivo? Ndry e! Tsara ny fanapahan-kevitrao Ramose Radezy a! Vonona izahay sy ny vadinao hitondra anao any amin'ny lala-marina izay nosoritan'ny Tompo ho antsika. Tsy mankany andafy izany ianao. Tsy mandeha zany ka? Hum. Eto an-tanindrazana ianao no nantsoina e. Tena hijanona mihitsy aho ko. Za koa anie Radesy ka nanenina tamin'izay nataoko e. Tia nitsaratsara olona aho. Tsy mba nihaino izay ilan'ny vady aman-janako. Nanava-tena ho mpivavaka be aho ka tafasaraka isika. Fiainam-baovao no handeha hampanjakana ao tokantranontsika Ranivo a! Indrindra manomboka androany. Andriamanitra no nandidy sy nanapaka, Izy no tompon'ny fahefana. Marina mihitsy fa mandalo tokoa ny fahefana eto an-tany ko! Dia Zao mahazo azy ao e! Hum! Inona koa izany? Toa misy mikofokofoka anie atsy ambany biraonao atsy ry rangahy e! Henoy anie e! Fa hikofokofoka haninona e? Dia ho sanatria ve misy mpangalatra? Ampidino aho e! Ampidino aho hoa! Ampidino hoa za fa fanina a! Tena fanina be hoa za! Aa za tsy handeha intsony ka! Aleo hoa za hijanona! Lasa aho mandeha fa tsy ilaiko! Oh Ranivo a! Ahoana? I Volasoa izany? Kay mbola tao an'efitra tao izy ko! Andao jerena sao marary! Andao ary e! Fa inona nahazo anao ry Volasoa a? Lasa! Lasa! Dada Rabe! Lasa hoa! Lasa ahoana e? Lasa aiza? Dada Rabe iza izany? Teo! Ody gasy! Ahodikodina dia mirehitra! Ndraso fa mandeha e! Ento misidina ambony aho fa ary elatra! Oy! Miambina isika. Fa nomen'i Dadarabe ody gasy izany ianao io ry Volasoa? Lazao izay marina mba hahafahanay manampy anao. Hitanareo, misy zavatra mifonofono iny nomenay ampiasaiko. Izany ve? Dia nampiasa azy tao ambadika tao aho, kanjo tsy nisy tsaroako vetivety teo dia narary be ny lohako. Efa nody tsara ve ny sain-dry e? Tena mbola marary be ny lohako ry madama a! Aleo aloha izay mirahavavy hiasa ao an'efitra ao sady anaran'ireto ody gasy ireto. Fa inona no tiana ataonao ry Volasoa a? Ho lasa mpamosavy anie ianao e! Ny vocal hitaingim-pasana. Tia tena e! Tia vola! Tia seza loatra aho ka nitsapy teny amin'ny hazo tsy fantatro. Soa lahy vao hay mamindra e! Ataovy anatra ny sisa izao. Andriamanitra irery ihany no azo itokisana sy mahavonjy. Hanara-dia azy mirahavavy aho ry Prezida, amin'izay rendrarendran'izao tontolo izao izay. Ka izay Saranivo koa ange efa mifamerina e! Handia lalam-baovao izao ny tokantranonay manomboka izao. Tsara be izany. Zay fa vita ka. Tena saika zava-doza no niseho teto raha tara kely izahay an! Zao reto a! Misaotra anareo mirahavavy a! Tena misaotra tompoko! Saika lasan'ny devoly aho raha tsy teto nareo. Ianareo nisintona anah miverina. Dada sy mama, hitako ihany nareo. Humm faly be aho. Za koa akia ry sisa mba faly a! Sambatra ery aho zao. Oadray. Nilatsahan'ny Fanahy Masina angaha no hum toa hafahafa ny roko izany e! Namangy azy tokoa ny Fanahy Masina dia voavonjy izy. Tena tsy azoko koa ty histoire ty ry mama a! Izy io anie ka. Tsy azo atao ny mitsara olona maimaika e! Ny tarehy ratsy no tsy azo ovaina fa ny toetra ratsy no azo ovaina. Ndrikiako a! Tena mivadika zany ny tahatarako. Namako amin'izay zany ianao manomboka izao? Ie, rahavaviko ndry manomboka izao, sa tsy tia ndry? Hifarana eto izany ny tantaran'ity misintona lakolosy double ity ko. Izy mirahavavy ireto izany ny miaramilan'i Kristy ko. Ry zareo no namarana ny lakolosy. Azo lazaina hoe mpirahalahy mianala ry zareo ireo. Tsy hisy intsony izany ny mpirahavavy hiady seza ko. Foana teo koa ny resaka reny faharoa. Fa angaha nisy an'izany koa? Kivazivazin'ny ankizy re izany Ranivo a! Misaotra an'Andriamanitra isika rehefa avy eo noho izao fitantanany fiainantsika izao ry Radezy a! Dia izao Ranivo a! Hikarakara sakafom-pifaliana isika, sady isika anie ity manam-bahiny rahateo e! Dia mandehana nareo roa vavy mba miantsena aloha a! Dia mividiana izay ilaina rehetra. Ireto ny vola dia izao a! Andraso any an-trano izahay. Hatray! Hay ve misy vahiny ato e! Manahoana nareo? Manapa-dresaka ve aho sa. Mipetrapetraha ragasy a! Tsy manapa-dresaka ka! Manahoana ianao ragasy a! Manahoana ramatoa Ranivo? Manahoana ny asa e! Lazain'ity rangahy ity fa misintona lakolosy ne ianao e! Ah Radezy ah gaga e! Fa ô Radezy a! Ahoana Ragasy? Tsy nandeha indray nge izay rangahy ity e! Fa ahoana? Zaniko! Afindra aty Madagasikara hono le fiofanana sady ampifanandrifiana amin'ny fivorian'ny Sadec. Tsara kosa izany Ragasy ko! Sady efa voasoratra hoe ici c'est Madagasikara anie e! Eh! Za mba efa nanonofy nitaingina roaplanina ko! Hum! Izay ny fantatr'Andriamanitra fa mety re a! Hainy mandamina ny zavatra rehetra. Ka tsy ho hitan'ny vahiny eto ve ny fahantrantsika raha izany? Mila fotosina amin'ny filazantsara i Madagasikara. I Madagasikara ho an'i Kristy an, dia i Kristy ho an'i Madagasikara. Marina mihitsy izay. Ah, ka izay mihitsy izao no matoam-baovao avoakanay rahampitso ko. Manomana fanompoam-pivavahana iraisam-pinoana ho an'ny tanindrazana mantsy ny mpitondra fivavahana atsy ho atsy. Nivaly izany ny vavakay mirahavavy teny an-dalana. Tena mihaino vavaka Andriamanitra an! Ho deraina ny anarany. Mila manankina fiainana amin'Andriamanitra na ny mpitondra na ny vahoaka. Humm. Andao ragasy hiaraka aminay e! Ho aiza rangahy ty? Hiara hisakafo any an-trano tsika noho izao fifaliana izao e! Manasa anao ny Tompo ragasy a! Andao ary ko! Tsy hisy olona ato Toto a! Aza mankany f'efa lasa ry zareo. Fa lasa aiza daholo ary ny olona e? Niova fo daholo ry zareo e! Dia lasa nanao fety. Tsara kosa izany ko! Misy fotoanany avy ny zava-drehetra ry boaikely a! Fa hono hoa, Ee? inona no ataonareo mitangorongorona ao ambadiky ny tôbila ao? Mba manao course vitsika izay e! Mahafinaritra anie io e! Sady mampiady vola e! Ahoana moa izany hoe manao course vitsika izany anaka? Ireny ve dia hihazakazaka? Ee, tsy ho araka ao izany Toto a! Variana mihitsy aho mahita anareo ko! Misy mihorakoraka be tampoka izany, ny sasany miteny ratsy. Aa, ry zalahy angamba izany fa tsy za kosa a! Jereo anie e! Hum. Raha variana miondrikondrika isan'andro eo nareo a, dia hivadika kitay ireo fatim-by ireo. Aiza koa nisy an'izany ry Toto a! Oadray! Ka ny volamena aza anie lasa mivadika fatim-by e! Ary ho ataoko tsara ambina ny garazy raha izany ka! Na reto lasantsy reto ary ahiako ho lasa ranon-tsavony raha izany tenenin'i Toto izany. Ka tsy aleo ve ry reto miasa? Ny tanora anie no hoavin'ny firenena e! Ny ataon'ny lehibe aza ireto efa tsy hita izay hanaovana azy. Fa maninona ry zareo ry Toto? Jereo tsara anie rehefa maraina e! Maninona? Milahatra misotro kafe ao amin'ny tsena manga ry zareo. Efatra na dimy lahy eo ho eo. Ny sasany mikohokohoka, ny sasany mihoakoaka, ny hafa manoaka fotsiny, mitangorongorona mifoka sigara e! Mila ho isa-maraina izao. Makafoka ireny Toto a! Mikasoka ahoana? Makafoka hoa fa tsy mikasoka a! Main'ny afo natsangany ry zalahy. Doran'le mamay de lany siramamy. Lany siramamiko tokoa angako. Rehefa tsy midiridiry be dia bongo maso. Dia mba manao ahoana ary ny fiainan-dreny any an-tranony any? Marina raha hisy raharaha vanona any an-trano any. Mangala-tsiramamy ve? Aa tsy manao an'izany reny ka. Kiraty zazakely izy ry totoko. Loza ity mahazo antsika Ravo a! Ny kely tsy laitra anarina, ny tanora mihohoka amin'ny tany, ny lahibe mikasoka. Dia inona moa izany fa mihemotra ny firenena e! Eh, dia mba mahadini-javatra ianao ity ry Totoka a! Ny fianarana sy ny fanabeazana izao no tokony himasoana. Ny famoronana asa no himatimatesana. Marina mihitsy izany Toto a! Ary hono hoa, mahay mihira angaha Toto? Hira inona ry ilay kely ity? Ka hisy vavaka ho an'ny firenena dia hanao répétition tsika e! Aleo aloha antsoiko daholo ny olona ato e! Mandray vahiny anie hono ry zareo e! Vao maika tsara! Mba hira fiderana no andraisana vahiny amin'izay. Ndao ary! Re nareo teo. La cloche double! Nosoratan'i Toky na Rangotra Mainty. Ireto avy ny nanome aina ny tantara, Sitraka Rakotoson, Toky, Meva. Ritsoka Balsam ary Drietry Razakarivelo. Niaraka tamin'i Mirantsoa Sombiniaiko, Lovalos, Rondro ary Niantso. Nandray feo. Toky Rakotoarisoa. Nandrindra ny lafiny ara-teknika. Maherijaona Rabariniaina. Mpiandraikitra. Zo Nantenaina. Mpanatontosa. Meva.